Ny mety ho toetry ny andro eny an-dranomasina ny talata 9 janoary amin'ny 6 ora maraina hatramin'ny alarobia 10 janoary 2024 amin'ny 6 ora maraina. Manentana hatrany ny mpampiasa ranomasina eny amorontsiraka mba ho malina hatrany amin'izao fotoanan'ny oram-baratra izao. Ho amorontsiraka atsinanana, hisy tafiotra rehery ny ranomasina rehefa ao anaty oram-baratra. Tanjona Bobaomby hatrany amin'ny tanjona Angotsy, Anora ny tandrifin-drona mety haraha-kotroka indraindray. Ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Adim-panonja na hanonja be ny ranomasina, ny haavon'ny onja 1 hatramin'ny 1,5 metatra. Tanjona Angotsy hatrany Mahanoro dia Anora tandrifin-drahona mety haraha-kotroka. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Adim-panonja na hanonja be ny ranomasina ary ny haavon'ny onja 1 hatramin'ny 1,5 metatra. Mahanoro hatrany Taolagnaro, Anora ny tandrifin-drahona mety haraha-kotroka. Ho avy atsinanana na avaratra atsinanana ny rivotra ka ho 18 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora, hahatratra 37 kilometatra isan'ora indraindray. Hanonja be ny ranomasina ary ny haavon'ny onja 1,3 hatramin'ny 2 metatra. Taolagnaro hatrany amin'ny tanjona Vohimena dia andrahona vitsy na hibaliaka ny masoandro. Ho avy atsinanana ny rivotra ka ho 18 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora. Hanonja be na hahery ny ranomasina ary ny haavon'ny onja 2 hatramin'ny 2,5 metatra. Hisy ny alon-drano avy any atsimo. Ho amorontsiraka andrefana, tanjona Vohimena hatramin'ny tanjona Agaboa, andrahona mitsitokotoko na hibaliaka ny masoandro. Ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Hanonja be ny ranomasina ary ny haavon'ny onja dia manodidina ny 1,5 metatra. Tanjona Agaboa hatrany amin'ny tanjona Vilanandro, andrahona mitsitokotoko mety arahana orana tandrifin-drahona ny alina. Ho avy atsimo na atsimo andrefana ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Adim-panonja ny ranomasina ary ny haavon'ny onja 4,5 hatramin'ny 1 metatra. Tanjona vilan'andro hatrany Analalava dia Anorambaratra. Ho avy andrefana na avaratra andrefana ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Ho avy atsimo atsinanana kosa ny maraina ka ho 9 hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Hisy tafiotra indraindray rehefa ao anaty oram-baratra. Adimy mpanonja na hanonja be ny ranomasina ary ny haavon'ny onja manodidina ny 1 metatra. Hahery ao anaty oram-baratra ka hahatratra 2 hatramin'ny 2,5 metatra ny haavon'ny onja. Hamaranantsika azy Analalava hatrany amin'ny tanjona Bobaomby, Anorambaratra. Ho avy andrefana amin'ny ankapobe fitsokan'ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Hisy tafiotra anaty oram-baratra, adimy mpanonja na hanonja be ny ranomasina. Ny haavon'ny onja kosa 1 metatra, hahery izany ao anaty oram-baratra ka 2 hatramin'ny 2,5 metatra ny haavon'ny onja.